Fa ni faritra Anosy sy Androy voakasiky ny tetika asa RRT na Rapide Rural Transformation ireo trekefa hita nitondra vokatra teo amin'ny lafiny rano angovo ary ny famokarana hita tany atsimo no ezahana kambana amina toerana iray ao anatin'ity tetika asa ity izay tafiditra amin'ny fanatratrarana ny fahavitantena ara-tsakafo fanazavana Lia atambatra amina toerana iray ireo fahaizamanao sy ireo tsaikefa izay hita fa tany amin'ireo asany arahany mpamina sy ny gouvernement ministeran'ny fambolena satria raha miresaka tsika hoe pompe solaire dia hita izany hoe tany toerana maro dia io ny tena ahafahana mitsandrana hoentina manasoa ny vahoaka na amin'ny resaka rano sotra izay na rano fambolena raha miresaka tsika hoe mila fiofanana ny olona satria ireo olona any amin'ny faritra lavitry ny renivohiparitra dia tsy dia sarotra ny azony fahafahana misitraka an'izany servisy zany dia entina any aminy kosa zany amin'ity amin'ny alalanyity rural rapide transformation ity ary zay le mahatonga an'ilay anarana hoe transformation rapide rural satria tsy mandalo atanatohatra sy votery andeha hitady any amin'ireo renivohiparitra na renivohitry ny distrika ny tantsaha vao mahita an'ireo ataontsika hoe servisy ireo fahafahana manodina vokatra fa eo amin'ireo toerana ireo izy dia mahazo an'izany le jany avokoa ary zay ny maha hoe transformation rapide an'ilay ezaka atao eto marihana fa ohatra zao miezaka tsika ny araka tamin'ny PAM nanaparika ny voly apemba ny araka tamin'ny FAO banque mondiale fida maro ireo ny araka ny asa tamin'izay dia misy zao a ny fitondran'ny PAM de corticeuse ny fana fitotoana ny apemba mba ahafahany tantsaha any atsimo any misitraka an'izany fitaovana mekanika zany satria mafy le fitotoana azy dia zany rehetra zany efa jerena daholo hoe ahoana no ananan'zareo manakaiky ny vahoaka an'izany fitaovana zany satria raha misy energie eo dia afaka miasa amin'la famodinana n'ilay machine misy koa ny stockage zany hoe ny fitehirizam-bokatra satria rehefa mahafaka manodiny eo izy any dia afaka mitahiry ny vokatra amin'ny eo anatin'ny toerana